ilay fanantenana lehibe. Ilay fanantenana lehibe. Fandalinana soratra masina mahakasika ny bokin'ny Apokalypsy. Arahinao eto amin'ny onjapeo ny feon'ny fanantenana miaraka amin'ny pasteur Akida Tantely. Ilay fanantenana hoaso anao. Ampifaliana indray no iarabanantsika rehetra manaraka ity famelabelaran-kevitra ratsoratra masina ity. Metsika an'Andriamanitra ny dera sy ny saotra ary ny voninahitra izay efa azy hatramin'ny taloha ka homandrakizay. Izy no nahary antsika, izy no mitantana ny fiainantsika, izy no manome tombonandro iainantsika. Afatsika manohy ny fandiniana ny soratra masina. Ny lohateny izay hodinintsika dia hoe fanambarana ny zava-miseho ao anatin'ny fahafatesana. Ny fahafatesana no olana lehibe izay manahirana ny zanak'olombelona mandrakity ny androany. To hita isan'andro izany, resana isan'andro izany, zavatra iainana isan'andro izany. Fa rehefa midona eo amin'ny tolam-baravarana, mahazo ny fianakaviana, mahazo ny ankonana, dia tsy zatra miatrika fahafatesana n'olombelona. Kivy, trotraka, ketraka tanteraka, ary mametra-panontaniana manao hoe mbola misy fanantenana ve ao ambadiky ny fahafatesana? Inona tokoa moa ny zavatra mitranga any ambadiky ny fahafatesana? Isika tsirairay avy dia efa samy nanao fanandramana, izany hoe mamoy fianakaviana, mamoy namana akaiky ny fo. Na dia efa lehibe aza ary tokony hitraka mandrakariva eo apetrena izany fahafatesana izany. Dia misy fotoana mandrakariva izay verenantsika toy ny zaza, tsy manan-kantenaina, tsy manana zavatra tadiavina, afa-tsy ny faniriana iona indray amin'ireny namana fianakaviana izay namoy antsika ny pony fahafatesana ireny. Atapitrisany olona mandalo fanandramana mangidy, miantrika izany fitsapana mahatrotraka izany, manatrika ny fahafatesany olona akaiky ny fo. Fa inona tokoa moa ny zava-mitrange rehefa pony fahafatesana ny olona anankiray? Inona ny miseho ray minitra aoriana ny hahafatesany olombelona? Misy filazana maro samy hafa. Ny sasany teny hoe rehefa maty ny olona miakatra any an-danitra, ny sasany makany amin'ny elo izy ireo mpivavaka sasany dia milaza fa misy ihany koa ny hafandiovana ho an'ireo izay mody mandry mba hialany avy any amin'ny elo ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Na ireo mpitondra fivavahana azy dia matetika no mitory-teny tsy hita mazava ny amin'izay tena hevitry ny amin'ny hoe inona mitranga rehefa maty ny olona anankiray. To lazaina fa modimandry matory ao amin'ny tompony olona, lazaina indray fa miakatra any an-danitra izy ireny, lazaina fa mandalo amin'ny hafandiovana. Fa inona marina ny zavatra mitranga? Move miakatra makany an-danitra ny olona rehefa maty, samy miandry ny fitsanganana maty, samy manana ny heviny ny tsirairay. Enina dia ianao azy dia mety manana ny hevitra ao manokana ihany koa mikasika ny fahafatesana. Ireo mpino hindoa dia mieritreritra fa rehefa maty ny olona anankiray dia mifindra makany amin'ny biby ny fanany, ary zany no iarovanizy ireo ny biby, tsy aminony izy ireo ny biby satria miverina miaina amin'ny alalan'ny biby izy ireo ny olona rehefa maty. Ny fahafatesana ve no fiafaran'ny fiainana? Mbola misy fiainana ve ao aoriana ny fahafatesana? Mety maty ve ny fanahy sa ny fitsanganana amin'ny maty no misy? Aiza no ahitantsika ny valiny mikasika n'ity fahafatesana ity? Mitombo etsy seroa ireo milaza fa afaka ifampiresahana ny maty, ary mitona olona mihitsy mba anao an'izany hiresaka amin'ireo fianakaviana izay efa mody mandry. Ahoana no ambaran'ny soratra masina? Andao isika hijery ny Baiboly, andinika ilay boky ny Apokalypsy. Io no hanome vahaolana antsika, io no hanolotra antsika ny valiny amin'ny hoe inona tokoa no mitranga rehefa maty ny olona anankiray. Misy fanantenana ve? Mety maty ve ny fanahy sa tsy mety maty? Apokalypsy 1:7 manao hoe dia ilay velona efa maty nefa indry velona mandrakizay. Ny Apokalypsy dia fanambarana Jesosy Kristy. Jesosy Kristy ilay velona efa maty kanefa velona mandrakizay. Raha misy tokony ho anontaniana zany hoe inona ny mitranga
rehefa maty ny olombelona dia Jesosy no tsara anontaniana indrindra. Izy ny vavolombelona izany. Izy no efa maty teo amin'ny hazo fijaliana kanefa nitsangana tamin'ny maty. Ary zao no ambarany amin'ny Apokalypsy 1:5 sady manana fanalahidy ny fahafatesana sy ny fiaina tsy hita. Any ambadika izao fahoriana izao. Ambadiky ny fahafatesana manjo ny ava-malala antsika, manjo ireo olona akaiky ny fotsika. Dia misy fanantenana omeny soratra masina, misy fanantenana omeny Andriamanitra fa isy ny fitsanganana amin'ny maty, satria Kristy no efa vavolombelon'ny fahafatesana, nitsangana tamin'ny maty ary te hanome ny fandresena ireo izay miarady aminy. Ahoana tokoa moa ny fampianaran'ny Baiboly mikasika an'ity hoe fahafatesana ity? Move marina ny filazan'ireo olona sasany fa ny fanahy amin'ny olombelona na dia maty aza izy, io fanahy io kosa tsy mety maty. Andao andinika ny soratra masina isika eo amin'ny Genesis 2:7. Genesis 2:7 manao hoe: ary vovotany namoronan'i Jehovah Andriamanitra ny olona, ary ny fofon'ny fofinaina mahavelona ny vavorony, dia tonga olombelona izy. Rehefa namorona ny olombelona Andriamanitra, dia hitantsika eto fa misy akora anankiroa izay nampiasana. Ny voalohany dia ny vovotany, ary ny faharoa kosa dia ny fofinaina avy aminy mihitsy natoka ny vavorony Adama, dia tonga olombelona ity zavaboary ny foronon'Andriamanitra ity. Vovotany ampiana fofinaina izany no manome olombelona. Io lay antsoin'ny Baiboly hoe fanahavelona. Ny vovotany ampiana fofinaina dia manome fanahavelona, mitovy ihany zany na olombelona na fanahavelona. Fa inona indray ary ty lazaina hoe tsy mety maty ity? Inona io hoe fanahy izay velona io? Mety maty ve izy io sa tsy mety maty tokoa? Andao ny Baiboly no asentsika mamaly zany fanontaniana izany. Amin'ny Ezekela 40:1 dia zao no ambarany tenin'Andriamanitra: indroany fanahy rehetra toy ny fanahy ny ray, dia toy izany koa ny fanahy ny zanany, samy ahy ireny, ny fanahy izay manota no faty. Teny hafa iantsonany hoe fanahy amin'ny Baiboly no hoe olombelona. Miteny ny soratra masina hoe ny olona izay manota no faty. Ary io ihany no lazaina amin'ny fiteny hafa manao hoe ny fanahy izay manota no faty. Tsy misy teny eo amin'ny soratra masina na dia ray akory azy miteny manao hoe tsy mety maty ny fanahy. Andriamanitra rery ihany ny tsy mety maty. Baiboly dia milaza fa ny fanahy izay manota dia ho faty. 9:9 miverina amin'ny soratra masina ne ity teny hoe fanahy ity. Kanefa tsy misy na dia ray akory azy milaza fa tsy mety maty io fanahy io. Andriamanitra ihany no mitafy izany tsy fahafatesana izany. Timoty 1:7 manao hoe: ary ho an'ny mpanjaka tsy manan-taloha tsy mety maty ane ny laza sy ny voninahitra mandrakizay. Amen. Izy ihany no manana ny tsy fahafatesana, mitoetra eo amin'ny mazava, tsy azo atonina izay tsy hitan'ny olona. Mazava ny soratra masina. Andriamanitra ihany no tsy mety maty. Fa ny fanahy kosa mety maty, ny fanahy izay manota dia ho faty. Andriamanitra rery ihany, izy no manana izany tsy fahafatesana izany. Avy aiza moa no nahazahoany zanak'olombelona an'ity hoe tsy mety maty ny fanahy ity? Izy io dia nilovaina avy amin'ireo filozofa Grika. Ireo mpiantso avely fahiny ihany koa dia nampianatra fa tsy mety maty ny fanahy, mba hanaova ny fitadiavam-bola ampiresany amin'ny fianakavian'ireo nodimandry, ireo razana, ireo fanahy izay efa maty. Ampiasain'ny devoly zany fiheverana izany. Amin'ny tahan'ny olona, ny devoly efa miteny teo amin'ny sahedena manao hoe tsy ho faty tsy akory ianareo. Andriamanitra ny teny manao hoe ho faty tokoa ianareo raha mandika ny tenin'Andriamanitra. Satana kosa dia miezaka mamitaka mandrakariva. Ny Baiboly mampianatra fa tena mety maty ny fanahy satria mpanota. Ary zany fahafatesana izany moa dia hoary ny soratra masina amin'ny toromaso. Ny fofinaina izay nomen'Andriamanitra ny Adama rehefa namorona azy izy dia miala eo amin'ny olombelona rehefa modimandry izy. Io fanahy io dia mety maty izy io fofinaina. Raha adika tokoa manko hoe inona ny atao hoe fahafatesana dia ny fanotra
amin'ny atao hoe inona ny atao hoe fahavelomana, inona ny atao hoe olombelona, ny mifanohitra amin'izay ny atao hoe maty. Ny fahafatesana zany dia ny fitsimbadian'ny zavatra mitranga eo amin'ny fahavelomana. Raha vovotany ampiana fofinaina ny manome fanahavelona. Fahafatesana kosa dia izao, ny vovotany ialany fofinain'Andriamanitra dia lasa maty ireo olombelona. Ao mpitoro teny 2:17 manao hoe ka ny vovoka dia hiverina amin'ny tany ho toy ny teo, fa ny fanahy kosa hiverina amin'Andriamanitra izay nanome iny. Inona ity hoe fanahy miverina amin'Andriamanitra izay nanome iny ity? Amin'ny teny Hebreo io fanahy io dia lazaina hoe roah, izay midika hoe fofinaina. Ny teny gasy kosa, ity hoe roa midika fofinaina ity dia nadika hoe fanahy. Misy teny anankiray azo adika hoe fanahy ihany koa avy amin'ny teny Hebreo, ilay teny hoe nefesh, izay midika hoe esprit. Misy teny anankiray ihany koa izay ilazana ny fanahy amin'ny teny Hebreo, ilazana ny olombelona, nefesh io teny io. Ka amin'ny teny malagasy zany, na lay teny ilazana ny olombelona hoe nefesh, na lay teny ilazana ny fofinaina hoe roa, dia samy nadika hoe fanahy avokoa. Raha miteny Andriamanitra hoe ny fanahy kosa dia miverina amin'Andriamanitra izay nanome iny, amin'ny dika teny fototra dia izao. Ny roa kosa, ny fofinaina kosa dia miverina amin'Andriamanitra ilay nanome iny, satria tsy nisy akora afa-tsy roa no nanaovan'Andriamanitra ny olombelona. Mazava ny soratra masina fa fofinaina io antsoina hoe fanahy io. Ary manazava an'izany ihany koa Job ao amin'ny Job 7:7 manao hoe fa mbola ato anatiko ihany ny aiko, ary eo ambavoriko ny fanan'Andriamanitra. Iteny fofinaina Job io lay teny hoe roa, fofinaina, adika amin'ny teny malagasy hoe fanahy. Ny fanahy no miverina amin'Andriamanitra. Ny fanahy no ilay antsoina hoe fofinaina ihany koa ao amin'ny soratra masina. Azavain Joba izany fa ny fofinaina io lazaina hoe fanahy eo ambavorina, izay miverina amin'Andriamanitra izay nanome izany. Amin'ny Jakoba 2:2 manao hoe fa maty ny tena raha tsy misy fanahy. Rehefa tsy eo ny fofinaina avy amin'Andriamanitra dia maty ny olombelona, tahaka ny herinaratra sy ny takamo izay manome hazavana. Rehefa misy ny herinaratra makao amin'ilay takamo dia mirehitra ny jiro ary mahazo hazavana isika. Fa rehefa esorina ny herinaratra dia maty izany hazavana izany, tsy azo lazaina hazavana intsony ilay takamo. Tahaka an'izany ny olombelona, rehefa miala ny fofinaina avy amin'Andriamanitra dia maty ny olombelona. Moa mbola mahafantatra ny zavatra mitranga ve ny olona rehefa maty? Ao amin'ny Salamo 119:1 manao hoe miala ny fofinaina ka miverina ao amin'ny tany izy, ary amin'izany indrindra no ahafoana ny fikasana. Toroteny 7:5 fa fantatry ny velona fahofaty izy, fa ny maty tsy mba malala na inona na inona, ary tsy manana valim-pity intsony izy, fa adino ny fahatsiarovana azy, na ny fitiavana, na ny fialonana, na ny fahakalana, dia samy efa levina ela. Soratra masina dia mampianatra fa tsy misy zavatra azo ny maty renesina intsony. Tsy mare ny maty na arabaina, tsy mare ny maty na novanao azafady, tsy mare izy ireo tsy mahafantatra na toloranao fankasitrana, tsy malala na inona izy ireo. Satria ny soratra masina hoe torimaso ny fahafatesana. Matory mandra-piveriny Jesosy Kristy, ary andiny mihoatra ny 50 ao amin'ny Baiboly no milaza fa torimaso ny fahafatesana. Ndao tsika hijery amin'ny Salamo 7:7 manao hoe jereo akavalio Jehovah-Andriamanitra, ampahazavao ny masoko, fandrao reniko ny torimasom-pahafatesana. Aditsika ihany koa ve ny tantaran'ny Lazarosy, lay sakaizan Jesosy Kristy rehefa nodimandry Lazarosy. Dia izao ny zavatra hitantsika amin'ny Jaona 1:10, ny 1:10 hatramin'ny 4:10 manao hoe matory Lazarosy sakaizantsika fa andeha mo azy aho. Dia hoy ny mpianany taminy, Tompo, raha matory ne Lazarosy dia ho tsara ihany, nefa Jesosy nilaza ny fahafatesany. Fa nataon'izy ireo kosa fa fialan-tsasatry ny torimaso no nilazainy. Ary tamin'izany Jesosy dia nilaza tamin'ny tsotra hoe maty
Lazarosy. O Jesosy Kristy rehefa maty Lazarosy hoe matory izy, hoariny Baiboly, hoarin'Andriamanitra amin'ny torimaso ny fahafatesana. Ary zao nolazain'ny Jesosy tamin'ny Marta. O Jesosy amin'ny Jaona 1:7 hitsangana ny anadahinao. Fantatry Marta tsara ny fampianarana mikasika ny fahafatesana. Hoe makaiza ny olona rehefa maty, inona no tranga amin'ny olona rehefa maty, raha oviana ny olona no anana izany fitsanganana maty izany. Dia zao no navaliny Marta any Jesosy. Fa hoy Marta taminy, fantatry ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany. Jaona 1:4 sy ny 5. Marta, ilay mpianatry Kristy, mpanakaiky an'i Kristy isan'andro, dia mahafantatra tsara ny zavatra miseho ao anatin'ny fahafatesana. Fa tsy miakatra makany an-danitra ny olona, tsy velona ny fanahy rehefa maty ny olona, fa amin'ny andro farany, hoy Marta, dia fantatro fa hitsangana ny anadahako. So navaliny Jesosy azy, Jaona 1:4 fa hoy Jesosy taminy, izao ny fananganana maty sy fiainana, zay mino ahy na maty aza dia velona ihany. Zay mino ahy na maty aza dia hitsangana indray ho Jesosy Kristy. Ary teo dia nanatona ny fasana Jesosy Kristy, nasenina kodia ny vato, ary niantso tamin'ny feo mahery izy manao hoe Lazarosy mivoa. Io nananganana ny Lazarosy tamin'ny maty io dia profo fa ho avy ny andro anankiray. Rehefa hiverina eo amin'ny ranonlanitra Jesosy Kristy, dia hitsangana ireo izay modimandry, ary ireo izay modimandry ao amin'ny tompo dia hitsangana ho amin'ny fiainana mandrakizay. Lazarosy zany no azo antaniana ihany koa, inona moa no mitranga ao ambadiky ny fahafatesana. I Lazarosy no profo velona, afaka hitantara amintsika ny zavatra mitranga ao ambadiky ny fahafatesana. Jesosy Kristy rehefa nanangana azy tamin'ny maty, sy niteny manao hoe Lazarosy, midiny ianao any an-danitra, oka ianao hiverina ety an-tany, aza maika hiakatra ho any an-danitra ianao. Fa zao nitenen'i Jesosy, Lazarosy mivoa. Ary Lazarosy ihany koa tsy niteny manao hoe Jesosy efa 3 andro nge zay zany taty an-danitra, efa mba niaina finaritra, efa mba sambatra, efa mba nanakaiky an'Andriamanitra ray, efa nahita ny anjely, inona indray no ampidinanao any an-tany any. Tsy nisy fanambarana ny amin'ny zavatra nitranga hitan'ny Lazarosy ity fitantarana eto amin'ny soratra masina ity, satria torimaso ny fahafatesana. Tsy tany an-danitra Lazarosy. Zao no ambaran'ny Joba 4:20. Omemboninahitra ny zanany nefa tsy fantany, ary mietry ireo nefa tsy hitany. Tsy malala na inona ny maty. Raha nalalany zany izy ireo, dia ny malagasy no isan'ny niaina fahasambarana voalohany indrindra. Ny malagasy izay mino fa mitahy ny razana, ny malagasy izay mino fa mikarakara sy miaro atsika ny razana, indrisy anefa fa tsy malala na inona ny razantsika izay modimandry. Tsy afaka hiaro ireo zanaka na dia efa ho tratrany loza azy, tsy afaka hiaro ny tokantranon'ireo taranany na dia miantrika faharavana aza izany, tsy afaka hita anondritra ny farim-piainan'ny fianakaviana na dia mitotongana aza izany, satria tsy malala na inona ny olona izay modimandry. Salamo 5:7. Ny maty tsy mba hideran'i Jehova, na izay midina any amin'ny mangingina. Raha ohatra ka miankatra makany an-danitra ny olona maty, inona moa ny zavatra tokony atao voalohany any an-danitra? Hideran'Andriamanitra, hanome voninahitra an Jehova. Kanefa hoy ny soratra masina manao hoe ny maty tsy mba hidera an'Andriamanitra. Matory ny olona rehefa maty, tsy mahalala na inona. Kanefa izao Andriamanitra dia manome fanantenana ho antsika. Izy no efa nandesy ny fahafatesana. Ary miteny izy amin'ny Kolosianina 2:4 manao hoe raha iseho Kristy fiainantsika, dia hiara iseho aminy amin'ny voninahitra koa ianareo rehefa ho avy Jesosy Kristy anetriketrika izany fiverenany izany amin'io fotoana io, no anolora no an'ireo izay mpanarady azy, ny tsy ambaratelo sy ny vahaolany ty fahafatesana ity, iantso amin'ny feo mahery ireo mpino izay modimando Jesosy manao hoe mifoazy, ary dia hitsangana maty ireo izay nanarady azy.
izany no antony fivavahana kristianina satria nandresy ny fahafatesana Kristy ary mampanantena fa ampandresy ny fahafatesana atsika ihany koa. Mety hitensika hoe miakatra makany an-danitra mihitsy ny olona rehefa maty, fa tsy miandry zany fiverenan'i Jesosy zany, satria izy teo amin'ny hazo fijaliana dia niteny tamin'ilay jiolahy anankiray manao hoe lazaiko aminao marina tokoa anio, iona amiko any paradisy ianao anio. Zany tokoa ve no ambaran'ny soratra masina? Hitantsika tsara fa rehefa maty Jesosy Kristy dia nalevina ny andro zoma, tao ampasana izy tamin'ny sabata, ary ny alahady izy vao nitsangana tamin'ny maty, moa ve niakatra tany an-danitra izy? Andao arahantsika izay ambaran'ny Baiboly. Jaona 2:25 sy 7. O Jesosy taminy, raha vehivavy, nahoana ianao ny nitomany, iza ny tadiavinao? Natao ny fampiandry izy. Mbola nitomany Maria tamin'ity fotoana ity, nitomany satria maty Jesosy Kristy, nalevina Jesosy Kristy, ary tsy tatao ampasana izy. Nieritreretin'ny Maria fa nisy nangalatra ny fatiny Jesosy Kristy. Dia izao ny zavatra nolazain'ny Maria tamin'i Jesosy. Amin'ny 15 hatramin'ny 17. Hoy izy taminy, Tompoko, raha ianao ny nahakasy teto lazao amiko izay nametrahanao azy, ary za dia akasy. O Jesosy taminy, ry Maria. Dia nitodika izy ka niteny taminy nanao hoe, Rabony eo, zany hoe mpampianatra eo. O Jesosy taminy, aza manendry aho, fa tsy mbola niakatra tany amin'ny ray aho, fa mandehana makany amin'ny rahalako. Efa natsony Jesosy Maria voakaka, tonga saina. Teo izy vao nafantatra fa Jesosy no nitsangana tamin'ny maty. Saika hikasika ny tanan'i Jesosy izy. O Jesosy miteny manao hoe aza mbola manendry aho, fa tsy mbola niakatra ho any an-danitra. Mazava izany fa tamin'ny nahafatesany Jesosy Kristy taoriana nitsanganany tamin'ny maty, dia mbola tsy niakatra ho any an-danitra rehefa niona tamin'ny Maria. Ahoana ary zany ilay teny hoe lazaiko aminao marina tokoa androany, tamin'ilay jiolahy manao hoe androany iona amiko any paradisy ianao. Ity filazantsara hitantsika eo amin'ny Luka 7:17 ity, dia tsy nisoratana, tsy nasiana ireo mari-piatona, fa ireo mpandika teny avy amin'ny teny Grika ho amin'ny teny Frantsay, avy amin'ny teny Grika ho amin'ny teny Anglisy, teny Malagasy, ireo no nametraka ny mari-piatona. Ka dia hitantsika fa ny soratra masina dia nisoratana tamin'ny fomba tsy mbola nahitana ny mari-piatona, ary ny olona taty aoriana no nametraka izany mari-piatona izany. Indrisy anefa fa ny fametrahana ny mari-piatona dia manova ny hevitry ny teny manontolo mihitsy, ny tenin'Andriamanitra izay nosoratany. Rehefa napetraka ny mari-piatona dia indraindray miova ny hevitry reny teny reny. Aka ohatra isika ny amin'ny teny anankiray izay ametrahana mari-piatona samihafa. Samihafa mihitsy izao teny izao, na dia mitovy aza ny firafitry ny fehezanteny. Ny vehivavy raha tsisy, ny lehilahy dia tsy manan-danja. Zany dia midika hoe raha tsy misy ny vehivavy dia tsy hanan-danja ny lehilahy. Ny faingo nefa dia manova zavatra. Raha zao no firafitra ny voalohany hoe ny vehivavy raha tsisy, ny lehilahy dia tsy manan-danja. Ny faharoa kosa, apetraka ovana ny faingo, dia azo lazaina tahaka izao indray, ny vehivavy raha tsisy ny lehilahy dia tsy manan-danja. Raha ny vehivavy ny tsy manan-danja amin'ny hevitra voalohany noho ny tsy fisian'ny lehilahy, dia lasa ny lehilahy indray ny tsy manan-danja amin'ny hevin'ny faharoa rehefa tsisy ny vehivavy. Fehezanteny mitovy, kanefa ny mari-piatona ny manova zavatra. Ny tiany Jesosy ho tenenina tamin'ilay jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana dia hoe lazaiko aminao marina tokoa anio, iona amiko any paradisy ianao. Androany no milaza aminao fa iona isika any paradisy. Androany no anabarako aminao mazava eto amin'ity hazo fijaliana ity, fa iona tokoa isika any paradisy. Jesosy Kristy efa fotoana ela taorianany nitsanganany tamin'ny maty, izay vao niakatra ho any an-danitra, resy ny fahafatesana. Ary zao nambaran'ny Korintianina 1:5-5 manao hoe ry fahafatesana ho aiza ny fandresenao?
fa isaorana ny Andriamanitra izay manome antsika ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Apokalypsy 2:9 manao hoe sambatra sy masina izay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany, ireo tsy mba nanana ny fahafatesana faharoa fahefana. Ho avy Jesosy Kristy. Amin'io fotoana io no anolorany ho antsika tsirairay avy ny vahaolana ny amin'ity fahafatesana ity. Ny Tesalonianina 1:4-5. Fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy any an-danitra, miaraka amin'ny fiantsoana sy ny feona arkanjely ary ny tropetra n'Andriamanitra, ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa afaka izany, dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy ho any amin'ny rahona hitsenan'ny Tompo ho any amin'ny habakabaka, dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika. Izany no antony fanantenan'ny Kristiana. Izany no antom-pijoroan'ny fivavahana Kristiana. Ny fahefan'ny Kristy manangana maty rehefa ho avy tsy ela eo amin'ny rahony lanitra izy. Iantso izy amin'izay fotoana izay manao hoe Petero, mitsangana, andao amin'izay andova ny fiainana mandrakizay. Iantso izy amin'izay fotoana izay manao hoe Paulio, Jono, Jakobo, Andreo, mitsangana amin'izay. Mario, Marto, andova ny fiainana mandrakizay amin'izay. Ianareo, ary ianao ihany koa, dia tian'Andriamanitra iaina izany fanantenana izany, mba ho isan'ireo izay andova ny fiainana mandrakizay. Ary sanatria tsy maintsy hodimandry, dia ho isan'ireo izay andray ny fananganana maty, ho atsony Kristy ary hitsangana hitafy ny fahalovana itsony, anome voninahitra mandrakizay an'Andriamanitra. Apokalypsy 2:20. Ary anjaka mandrakizay izy ireo. Firifiry tamintsika moa, tsy efa niatrika izany fisarana vokatry ny fahafatesana izany. Namoa ireo ankonana akaiky ny fotsika, namoa ireo zanaka tsy manatsiny malalatsika, namoa ireo ray aman-dreny izay nikarakara sy ny anteheratsika. Andriamanitra dia manome toky fa ho avy ny fotoana ananganany atsika hiala amin'ny torimaso fahafatesana indray. Ny fanriko atsika tsirairay avy dia ny hitafitsika izany fanantenany voninahitra Andriamanitra izany, dia ny fitsanganana amaty io no antoka hijoroantsika, ananatsika fanantenana fa misy fifaliana, misy fahasambarana, misy fiainana mandrakizay ao ambadiky ny fahafatesana rehefa ho avy Jesosy Kristy anangana ireo modimandry eo aminy. Amen.